Rosia, Kaluga Faritry Zubov Tanàna. Fiangonan'i Maria Viriziny misy tilikambo lakolosy avo be. Mijoro eo ambanin'ny tilikambo lakolosy aho. Eo no fidiran'ny fiangonana. Nirohotra ny sasany ny tranom-biriky. Andalana roa lafiny. Ny lalantsara havanana dia mitondra mankany amin'ny efitrano kely tery, miaraka amin'ny valindrihana biriky, toa efitrano fampiasa. Amin'ny ilany havia dia hafa izany. Nisy tohatra biriky teto. Ny tohatra dia natao nandritra ny fanamboarana ny lakolosy. Ity ny porofo. Ny atsasaky ny biriky dia eo amin'ny rindrina, ny atsasany dia eo amin'ny tohatra. Ity misy biriky hafa mitovy amin'izany. Tohatra tery be. Tsy nisy novaina teto, ny biriky dia tsy nivadika. Ity tohatra ity dia noforonin'ny mpanao maritrano. Lehilahy iray nandeha tamin'ny tohatra tery mankany amin'ny rihana faharoa amin'ny tilikambo lakolosy. Saingy tsy misy valin-drihana ambony. Ary tsy misy tohatra hiakarana koa. Ny tohatra natao nandritra ny fanamboarana dia tsy nitariky afa-tsy ny ambaratonga faharoa. Niakatra ny tohatra biriky aho. Misy niche manjavozavo eo amin'ny rindrin'ny tilikambo lakolosy. Tsy toy ny niche amin'ny fametahana andry gorodona. Mazava ho azy fa tsy natao ny andry io lavaka io. Mandalo eto koa. Sisan-kazo vita amin'ny hazo voatsofa. Manify loatra izy ireo ho an'ny valindrihana maharitra. Lavaka manjavozavo koa. Tsy azo ampidirina eto ny andry efamira matanjaka. Na dia natao nandritra ny fanorenana aza ny lavaka. Hazo boribory eo amin'ny rindrina. Ireo no sisa tavela amin'ny scaffolding. Hazo matevina sy mateza. Fa samihafa habe. Ary amin'ny haavo samihafa. Karazana korontana ity fa tsy tetikasa. Hetsiky ny mpanao trano miolakolaka. Hazohazo samy hafa ny halavany sy ny hateviny amin'ny haavony samy hafa. Ny fametaha-metaly dia hita eo amin'ny andry hazo. Nisy lakolosy nihantona teto. Fa ny rairainy dia eo ambonin'ny hazohazo iray hafa. Nanomana tempoly tsara tarehy ilay mpanao maritrano. Nanorina tilikambo lakolosy lehibe izy. Nanome tohatra fanompoana mankany amin'ny ambaratonga faharoa. Saingy adinoko ny lakolosy. Tsy nisy nilaza tamin'ny mpanao maritrano fa mila manantona lakolosy eo an-tampon'ilay tilikambo lakolosy izy. Avy eo dia tonga ny lehilahy miolakolaka ka nanorina trano hazo nahatsiravina.